Double. Aty amin'ny lanitra voalohany, eo ambanintsika ny rahona, miantrana hazavan'ny volana dia ny tohiny, mamohaza ny vahona, ary raha firenena fandresena, dia tsika ny filohany, nirodana ireo fahalemena, tonga soa aty amin'ny lanitra voalohany, miakatra ny lanitra faharoa, aty mivaohaza ny mangeja rehetra, ny mainty ny fotsy, ny ho avy sy ny taloha, ny fanafahana aty tsy misy fetra, aty tsika manidina, satria misy elatra ny tongotra, lasa miakatra ny midina, dia sintonina ny kintana hiongotra. Dia ndao aty amin'ny lanitra fahatelo, manangonangona fitiavana, mizarazara fitiavana, miray anaty fo ray isika, satria samy mpihavana, rodanina amin'ny fitsimbinana ny rindrin'ny alahelo. Tonga soa aty amin'ny lanitra fahefatra, eto masoandro avy aty atsinanana, satria tonga ny ora sady ananantsika ny taona. Dia tsy avy ny orana rehefa tsapan'ny fanahy hoe manana fahafahana, noho izany fikapohana vato iny. Iny tsy zava-poana. Aty indray ny lanitra fahadimy, aty tanteraka ny nofy rehetra. Tsy mila miady intsony fa izay tadiavina no mitoetra. Tonga tsy misy manakana eny amin'ny tarigetra. Ny hasambarana, ny fiadanana, iny no atao amboletra. Antsika amin'izay ny fahefana, satria ny lanitra fahentsika izao. Ireo farany lasa voalohany, tsika indray izao ny tompon'ny lalao. Vao mainka isika hampiakatra ambony ny atidoha, hampiakatra avo ny fanahy. Eh, aty ianao zao de tonga soa. Mila vola dia, mila miaina dia, levy lambo dia, se no takarinay. Ay, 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 mila mampiakatra anao, mila mampiakatra anao, iza nanakana anao, iza nanana anaranao, za mba manafatra anao, nafatra anao. Tonga soa aty amin'ny lanitra fahafito, aty amin'ny tena fahasambarana, fifandanjana, ny tena fahafahana, ny tena fahafantarana, ny tena fandrosoana, ny tena filaminana, ny tena fiadanana, fahasoavana mihoa-papana aty, aty ambony indrindra amin'ny fananana. Dia tonga soa. Tonga soa ianao. Dia tonga soa. Tonga soa ianao. Dia tonga soa. Atao avy. Dia tonga soa aty amin'ny kintana. Atao amin'ny kintana. Double.